Nanaiky tamin'ny fo, nanome izay rehetra nananao. Dia nitia anao, nitia tamin'ny fo. Tsy fantatrao ny tantara taloha. Diso lalana ianao, diso lalana ianao. Niatsampy tamin'ny hazo tsy fantatra, ny lasany rehetra ankamatatra. Diso lalana ianao, diso lalana ianao. Toky ankamorana dia natamana, indrisy ratsy fiafara. Mbola tamana tsara ty ve ndry io? Ie, izaho efa hatramin'izay mihitsy no tia toerana ambanimbanivohitra. Efa vonona ho lasa tambanivohitra kely zany ndry io? Anao koa dia anao izay hampiasa saina zanak'olona io. Aleo zany le aloha fa sao mila zaka koa e. Fa mazotoa nareo reo an. Fa tena marina ve izany hoe raha mijanona elaela aty dia miova? Haingana akia izany an. Samy manana ny fahazarany. Sady ny ahy aloha tiako kokoa raha ny ambanivohitra noho ny any an-drenivohitra e. Izany akia dia gaga mihitsy amin'ireto ankizy aty aminay maimay miakatra any e. Nefa rehefa mijaly avy any dia hody aty ihany. Ka atao hoe tsisy afaka hanohizana fianarana hono ny aty ko. Dia te hamonjy université. Nefa tsy tsapany fa sahiranan'ny ray aman-dreniny. Misy ny sasany tena efa sahirana mihitsy a. Nefa izy ihany manao ny ataony. Misosia, tsy hita. Miroso mipetrapetra. Sika, eka. Neny ô, Neny! Ahoana? Misy vahiny. Hay tsy hita. Zay nge ry dada vao hanikeo ny olona e. Zany, ary ianao tsy mba tena izany tamiko koa. Ianao kosa ve vao tonga dia zany no lazaiko anao? Dia aloha se. Dia miala tsiny ry izy mivady fa zao vao tafamaly an'ilay resaka. Zany, ah, tsisy tsiny ka. Dia milamina zany. Ka zay mihitsy anie no nandalovako e, mba hiteny anareo a, dia mba ahafahanareo mitady solution hafa. Hum, zany hoe raha azoko tsara zany de tsy afaka indray ianao amle resakitsika iny? Eny ry izy mivady a, tena nanao izay handaminana ny talam-piasana mihitsy aho fa tena tsy nety. Hum, tsy mifosa olona anie akia e, fa ohatr'izany iny Zarasoa iny, izay no niantoka vola niakarany tany. Hay ve? Ie, izany mihitsy. Nefa izay indray ity nivadian-dry zareo. Izaho koa amin'izao tena efa manomboka mahatsapa hoe hafahafa amiko zareo. Tsy haiko hoe ilay izaho mifandray be aminareo ve sa ahoana? Izany mihitsy ko. Ka tsy hiteraka olana ve akia izany raha ela ny ela? Izany mihitsy anie io efa manomboka tsy mahatamana anah io e. Te hanampy be an-dry za, nefa ohatran'ny tampoka loatra koa ny hametrahako an-dry aty aminay aty. Ie, sady manahirana izany. Fa zao an, aza miaritra ao raha ohatra ka misy manahirana an-dry, dia manatòna aty. Misaotra betsaka. Tsisy fisaorana akia. Eny e. Dia ahoana Sameva? Tsy takatro izay atao amin'izany ndraika. Za koa nefa ity tena tsy afa-mihetsika mihitsy amin'le le asako. Za koa nefa tena tsy mahalia irery an'iny lalana iny aho. Sady tsy mety koa raha hoe lozana ny trano e. Za angamba ry zareo no tena miala tsiny a! Tena te handeha mafy aho fa tena tsy afa-manoatra e! Aa tsy maninona ka, tsisy tsiny raha tsy afaka ise e! Zay aza miala tsiny fa ohatran'ny nanelingelina an'ise. Aiza izy? Tsy mety ahoana koa ary izy manao an'izany e? Aa tsy mety ange izany ataony izany e! Aleo fa hiteny amin'ny reniny aho dia tsy maintsy midina any. Eny e, ah tsy maintsy miteny anao mialoha ka rehefa hidina any. Ia, zay. Misaotra. Hum. Ahoana hono e? Tsy hamono tsiaro e. Ty fa nankaiza? Tsy tamana omby zara soa hono. Fa tsy tamana ahoana e? Ka hoe any amin'izany mpanakarena izany foana hono izy ko. Hum, io nge mahefa le fanahiako e, efa noteneniko anao. Tsy haiko aho tsy mahavita miafy izany. Izay no mahatonga azy manao an'izany. Ka tsy hainy ange le olana e. Fa ahoana? Ka hoe misy an'izany lehilahy izany no mandrokiroky anazy foana dia indraindray izy tsy tafandry eo. Raha azoko tsara izany dia miala mandry? Ah, mbola tsy tonga amin'izany kosa aloha e. Fa ahiana ho tonga amin'izany raha izao no mitohy e. Io no efa teneniko anao foana hoe aza avela irery ihany hoa ilay zaza fa mba jerijereo. Fa ianao aza tsy mahita azy ihany akory ko mametsona eo fotsiny. Fa tsy efa nankinina taminao izany? Eny e. Dia hidina any iray aho izany raha izany ka. Ary ianao toa tsy taitra mihitsy nefa za handeha. Zay zany ko. Fa mba mahaiza fotsiny ianao miresaka mahefa rehefa any aho. Za ve de tsy hay hitondra ny fomba hitondrako an-janako e, ianao koa tsy. Anontanio tsara izy ze marina e. Tsy fantatra koa nge fa raha mety azo eritreretina hoe tompon-trano efa tsy mazoto ny hipetrahana ao intsony e. Eny e, rehefa tonga any ve tsy hitako foana ny handaminana azy e. Zay. Hum. Fa na izany ary an, afarako tsara ianao amin'ity bebe fo ity, sao dia hanimba ny am-ponjanako any. Hum. Za ve dia tsy handefitra aminao raha sanatria ka misy an'izany e, ianao koa tsy. Lazaiko mantsy ianao dia izao tonga dia ajanony aty mihitsy. Haiko ange ianao matoa miteny an'izany e. Ary sao tokony ianao ary ny handeha fa za hijanona. An? Ndany ianao. Ianao ve dia tsy hahalala mety sy tsy mety na izany ary. Izay ange hoa e. Sady ny any ange azonao tsara, fanitsiana no atao fa tsy hoe hibedibedy azy. Tsisy fibedesana any. Eny ary e, dia mampamangy ihany an. Tsara, tsara. Fa andeha ho aiza akia ndry? Andeha ho any fotsiny aho. Fa ahoana? Fa mbola tezitra amiko foana angaha akia ndry izany? Hum. Za akia tsy mitana alahelo amin'olona izany e. Hey. Fa andao akia hiverina hody aho. Dia aza mivoaka ato an-trano mihitsy aloha ndry androany raha azo atao. Fa ahoana? Izay indray angaha ny didy vaovao? Hoe tsy mahazo mivoaka ao amin'io tranonareo io? Maninona akia raha fatorana mihitsy ho haingana? Andray kosa akia. Izaho anie tsy niteny an'izany e! Fa ho avy eo dadan-dry androany. Dia izay no ilaiko an-dry mijanona ao. Maninona? F'inona indray no hatsanga tsy aman'orona ny tantarain-dry tany? Hum, tsy niteny niniana fa malahelo an-dry fotsiny hono izy dia ho avy. Tsy possible izany. Papa tsy hidikidina fahatany aty izany. Raha tsy ndry no nandeha namorona tany. Andray kosa akia, tsy namorona izany akia za. Ny marina fotsiny no lazaiko. Fe tsara velatsitsy. Maninona akia raha tonga dia tsorina fotsiny izay tsy zakanareo aminà? Shh! Lety e! Tsy raharahako konko rangaha zany a! Ze fandraisan-dry anah any fa andao fotsiny aloha ndry mody de zay. Tsy hody any intsony aho. Shh! Aleo soro volofotsiko. Inona koa ny volofotsy alako amin'io loha mangadihady be io fa aza mahasosotra rangahy. Ah, andry ry zareo aloha na fadiny ry ato ampirimako ny tena. Fa hono hoa ry izy mianaka, efa nahita asa any any an-tsena any nga ikala kely avy any amin'ny ville iny? Miala maraina dia hariva vao averina ato an-trano, za raha tsy mahavita an'izany raha tsy mamo. Aha! Dia za koa ary ne ry reto hum! Tena efa mahakivy ahy sady mahatsiravina ahy mihitsy ny mieritreritra le ataony e! Dia ahoana hozy izao le tompon'andraikitra ity nitondra an'iny taty? Ie, aza ataonao an'izany kosa ny zanako e! Fa nga hoe izy irery no nanana fanapahan-kevitra an'izany fa efa niarahantsika nidinika teto izany matoa izy tafapetraka. Aa! Na inona filazanao azy na inona, tompon'andraikitra amin'iny toetrany iny Zarasoa. F'inona koa ry dada no idirako amin'izay ataony any e? Za rehefa miteny anazy foana fa tsy raharahiany mihitsy. Za indray no diso. Aleo lesy za andeha ho any an-trano amin'izay aloha ka. Fa angaha anao misy adino? Aa, zany ka. Efa olana be mihitsy ny nialako tao. Tsy tiako mbola hitombo indray ilay izy. Hum. Nagnanaovan'i Ravoavy mianakavy cinéma ndraiky anao kehitsy zay? Hum. Kala malemy tsy azo iny ny be tati-bolana tany amin'i Papa tany. Izao izy lasa nidina aty. Tsara kosa izany ke. Tonga dia vita ny resaka. Tsy azoko. Resaka inona io? Resaka entre vinanto sy rafozana ke. Elah koa mbola manano ihany ihany. Aleo za handeha ka. Tegna sérieux kony zegny e. Fa inona sérieux? Za boka karaha megnamegnatry volagna raha zegny. Fa misy inona? Tegna marigna. Manam-pitiavagna anao lesy za. Hum za aloha raha ohatran'izao efa tena tsy haiko mihitsy hoe inona ny atao amin'ny kalakely iny e. Za kosa aloha na inona fifanarahana vitantsika teo na inona, tsy manaiky an'izao aho fa rehefa tsy manaraka ny discipline ato an-trano ato dia aleo hosta, ateriko any amin'ny ray aman-dreniny iny, aleo hody any. Sao dia tsy mety kosa izany zavatra ataonao izany e! Tena marina izany a! Atsangako mihitsy ny tanako, raha vao verina eo iny, roahako ohatry ny mandroak'omby. Hosta! Gos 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 gos! Any kosa e! Aleo ho avy eo aloha ny dadany dia hita eo izay atao. Fa nga ho avy eo re tsony ny rainy an? Ie. Niantso anah izy fa hidina eo hono. Ah! Ndao! Ndao hampiry trano haingakaingana! Haingakaingana ndao hampiry trano re zandry! Chut! Jereo ty trano mikorotam-belona ity! Andao! Ary Andao inona hampiry koa trano! matatay bombona an'le ramatoa ty am'zany e? Ozy! Fa nga olona kitotohin'olona izany ho avy eo izany? Andao an! Chut! Fa vazaha zany e! Tsy nampoiziko. Fa za tsy tianao. Tsy hoe izany ka. Tsy hoe ianao no tsy tiako fa ilay vavan'olona mihitsy no atahorako. Ologno anie tsy maintsy hiteny foana e. Fa avenir-ntsika roa zany. Sady za koa sérieux lesy ty. Aa. Ilay esoesoin'olona mihitsy. Lazainy fa mpamadika namana. Zarasoa, tantara taloha igny. Aleo mihitsy aloha za handinika tsara e. Zay fa aleo za handeha ka. Tsara. Mbola afaka miresaka tsika bakeo? Miankina amin'ny zava-misy ihany. Miaraka amin'olona tsy aho aty. Maninona? Tena azafady Tsito a! Tena tsy vitako ny hanafina ny marina amin'lah. Misaotra anao Zara, soa tsy nisorona aloha. Fa bandy ohatran'iza loatra izany? Ka. Ka i Jarisy le niaraka tamiko taloha ihany anie niarahana e. Le namono anay iny ve? Ratsitony e! Fa ahoana ity fa nanomboka oviana? Ialahy aza manaitra. Fa angaha misy olana? Tsisy ka. Reraka fotsiny lesy e. Reraka amin'ny fiasan-tsaina mitsiaro izany lahy. Ialahy ny tena azy hoe Kevin dia za. Za no andeha handrera-tsaina amin'izany. Amin'izao tsy fahitana anazy hoe moa mba hoe mpinamana hatramin'izay dia tsy hisy fo hangoraka koa aminazy. Mahagaga lesy. Ahoana? Teneniko zavatra raha tena amin'in'ino lahy a. Tsy hiteny na amin'iza na amin'iza. Indrindra fa dadalahy. Fa ahoana ity fa nga hitalahy ihany tsy aro? Fantatro fotsiny ny nisiany hatrizay fa tsy hoe zary loatra. Dia fantatr'ialahy kosa ve lesy ny nisy anazy hatramin'izay dia fady an'lah izay mba niteny anah fa dia nidilina hatramin'ny farany vavan'lah. Nefa za mba efa namboraka hoe tia anazy tamin'lah io mihitsy. Sarotra be lesy zay e! Mipetraha lah amin'ny toerako. Tsito a! Raha hanao ratsy amin'ny tsiaro aho lesy tsy niteny an'lah izay tian'i Rabainina hatao izany e! Dia aiza izany izao izy izao? Any! Any ambanivohitra be any. Ambanivohitra? Any ambanivohitry ny zareo? Tsy any zany lesy e! Any amin'ilay namany. Zany ve lesy le. De ahoana zany ny fomba mba hahatongavana any? Vengalanga mieritreritra ny ho any. Ieko. Fa misy olana. Taty ondana ray io angakangana e. Fa inona ty mampikoroboka an-dra Vy e? Aha. Zany ko mbola anontaniana indray. Ary toy itony fatin-kaky itony avy anao no mandeha vao mahatsiravina. Fa inona mihitsy ty manjo an-dRaviko ty e? Haiko trano tsara tarehy tony dia atsipitsipy. Sss! Ka raha sanatria mamingana an'ilay olona ireny tsy ho zava-doza? Ary maninona koa raha tonga dia garazina hatramin'ny parasy mihitsy tsy hanaikitra olona raha izao? Eo indrindra izao. Ao akisaka ity fandriana ity. Ao! Ao akisao ity mafako ny eo amin'ny ao ambany ao. Fa ianao ve adala e, averiko hoe atsipy eny an-tokotany. Olona tonga eo, olona hiresaka fa tsy hitsikilo izay any ambany fandriananao any. Ka tsy maintsy mila fafana ny ao anatin'ny vovoka ao. Olona handray vahiny. Haingana hoa! Aza mendimendy ohatran'io fa io aloha misy a, dia io mandeha tsy mamorona izany. Fa nareo lehilahy tony moa izany dia tena tsy mbô mivaky loha mihitsy eo. Tsy misy aminareo izany hoe henatra izany. Ko raha tsy mikilaoty ako. Raha tsy mikilaoty aho vao menatra. Aza manome fanafintohinana rangahy ty a! Mingakaingana hoa. Tsy mila an'izany hoa io, tsy mila mamorona fa io ny tranon'i Ravoavy, avelao avy ze ho avy. Ha! Le rangahy ty, fa tadidio tsara fa niandrina ny tsy naniry volo hono e rangahy ty, nihenatr'olona e! De heverina fa menatra zany aho amin'io lohako solo isan'andro tsisy volo io, menatra aho? Ahoana no tsy ho menatra rangahy ty a? Tonga dia hitako le le trano. Ka aty ne mora hita e. Tsy mitovy ny any Antananarivo. Tsy aiza fa Antananarivo kosa ange tena sarotra be mitady trano any e. Tena marina. Tamin'ilay za tany ireny aho raha no manontanontany olona etsy sy eroa mihitsy. Ka tsy maintsy izay ihany sisa no vahaolana. Raha vao any Antananarivo ianao hitady trano dia tsy maintsy manontany olona foana. Ao nga ny lehibe? Ie. Ao ry zareo fa somary mikorotandrotana kely. Nenitony ny fanabokabokana ahy fotsiny hoe zao hoe zao hoe haingakaingana ho Za tsy mahavita e! Haingakaingana, ndao! Anaovy io, haingana! Za tsy mahavita! Ataovy io! Za tsy mahavita e! Haingakaingana, atao io! Ie. Ary izany maninona raha maninona raha antsoina eto fotsiny tsy ary dia aleo eto miresaka e! Koa tsy ary ary zao tsy aoko. Fa angaha tsy fantany eo aty androany? Efa fantany fa mbola lasa ihany izy. Sa mandrosoa aho e, dia tedaviko vetivety izy. Ah, Ohatra misy olana ange zany. Tsia, nendreo anie vazaha foana e. Efa kirin'antitra dia tsisy mifandefitra mihitsy. Fa rehefa ao anie ianao dia tsy miady izany ireo e. Fa ahoana no tsy hiady izy rehefa eo an? Koa raha tsy dia tsy mahalala menatr'olona ry papako. Efa misy olona avy eo dia mbola hiady ihany. Voilà re. Al- Tonga dia mitrosa zany e. Ie, mandrosoa fa aloha dia tafo vetivety izy. Any e? Dia teneno izy hoe haingana hono fa mbola hiverina androany a. Dre. Fa angaha izao dia izao ihany dia hody? Tsy maintsy miverina aho, niasa be dia be ny tanàna any. Marina e. Sady aty aminareo koa nge ny taxi-brousse mandreraka be e. Hay, tonga dia mandrosoa raha aloha dia tafo vetivety izy izany a. Tonga dia hita e. Dia tsara velatsihy. Efa io trano misy ato dia io. Zany tsy mahavita ary vita. Zany tsy mahavita an'izany. Oka, oka, fa misy inona e? Manao ahoana ianao Dadantsy? Aa, tsy izany ho afa itenenako azy io, asaina amboarina ny akanjo, mbo asaina amboarina vozon'akanjoko, tsy mahavita, tsy mahavita izao foana. Ka ohatran'ny hoe fa ray vozon'akanjo ty zany. Aa. Fa ny ohatrohatry hoe miady nareo vadiko. Aa. Ka izy. Zany a! Ty tena amboary ty. Tsy hitanao amin'izany e, hatramin'ny tanan'akanjony avy ve dia. Didio kapako. Marina mafy. Ao e. Ay ve, andre. Ay tsy miady nareo kay fisako. Ny ahy tena tiako mihitsy koa ny ahy le le mivazivazy ohatran'izao tena. Mbola tsy miady zay ka. Tsy fotoanan'ny ady intsony zao fa fotoana mifankatiavana. Ka sao dia manapaka filiana nareo aloha. Mahaka azy. Ay, dadan'i Tsiaro koa. Kay. Efa tafiditra sady ao anatin'ny hatsiakatsiaka Zay no ataoko hoe ny ahy nandravoavy tena a. tiako be mihitsy le le mivazivazy ohatran'izao. Indrindra fa tsika efa nahazoazo taona ohatran'izao e. Ie. Ary ohatra, dia avela hijoro eo fotsiny ianao fa ao aloha mba se, ao, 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 ao ry ingahy rainy a. Ay, ie. Mipetrapetraha rehefa, ah ndray, azafady indrindra rehefa dia Ie. variana, ny anay moa efa fahazaranay mianiaka. Ah, mahafinaritra ka. Sady mahela velona ny ohatran'izao. Ie. Ndray. Ka ahoana, inona ny vaovao hono e? Tsisy vaovao, tsisy vaovao fa nankaty aho. Tsy izany ry izy mivady fa zao ah. Nisy vaovao nolazain'i Zarasoa taminay, taminay. Dia dia izay no nahatonga nidina faingana aty mba hijery ny zava-misy aty. Hay! Ka asa na mitovy ny ny resaka henonay sy ny tenenin'ny tany na ahoana fa ohatran'ny lasa tsy tamana trano intsony hoa kialakely izay tato ho ato e. Lasa manaraka lehilahy. Aza manao an'izany aloha, aza miteniteny foana eo. Aha, aha ka, efa niteneniny, nolazainy anay daholo izany rehetra rehetra izany ka tonga efa nolazain'i Zarasoa anah daholo izany, efa fantatray. Hum. Tsy, zay, zay le olana hoa, lasa ohatran'ny, ohatran'ny lasa manahirana kely le mitaiza azy, azon'ny tovovavy anie e, sarotra le mitaiza tovovavy, io no tena manahirana ahy io, ary asa angambany raisiny amle hoe tsy reny niteraka aho de tsy de mihaino loatra le anatra sy le fitenenana ataoko aminy izy e. Aha ka, tsy maintsy manaiky ze teneninareo izy, raha tsy zany de aleo modiko, nareo mba solon'ny ray aman-dreniny aty. Hum. Ka de mila teneninao mafy tsara izy zany ko. Eny e, hiezaka tsy maintsy, aza matahotra anao tsy maintsy teneniko, ezahako mihitsy ho teneniko, io teneniko tsara mihitsy izy. Za manko no tena, za no tena miara-monina aminy eto ka zay no hamafisiko antitrateriko ilay tenin'i Rainy teo hoe mba teneno mafy izy de anaro tsara fa manahirana e, manahirana. Tena ataoko mihitsy, tsy maintsy mihitsy, tsy lasa mihitsy raha ohatran'izany mihitsy le izy, fa de misaotra anareo na aiza na aiza aloha e. An fa za ze raha manana re e, za ze raha manana iny de tsy maintsy ifampikarakarana e. Ka zay moa ty tsy nahomana zavatra firy kory. Ah, aza misahirana Jack e, za hoa efa tsy vahiny intsony aty zany e, efa. Ikala Zarasoa koa tsinona efa enao efa any ko efa akaikikaiky ho tonga iny, za izy vao miteny hoe ho avy enao de tsy. Tsy maninona ka, tsy maninona, tsy maninona fa zay. Zay nefa teneniko an'ity ramatoa ty hoa. Hoe ramose mahefa zany aho olona tsy sarotiny, olona tsotra be, latsaka kely amin'ny fahatsorako fotsiny io fahatsorana io, asa izy io raha raha misotro. Zany e, zany mihitsy ka e, zany mihitsy. Tsy misotra ka, tsy misotra. Nga ray izany mihitsy e. Zany eo. Fa Inona mahatonga anao manao ohatran'izao e? An? Zareo mihitsy ry papa manao toetra tsy zaka aminà. Dia izao izany tovolahy miaraka aminao izany, an? Namako. Fa mianatra ny mandainga. Fantatro ange fa sipanao izany e. Mbola tsy miaraka izany izay. Tsy miaraka, tsy miaraka. Dia inona fotsiny ary nandehanao tany an-tranony tany? Nanao inona tany ianao? Nisy zavatra nilaivany anah dia tsy maintsy ni-regler an'izany. Tsy fanao ange ry Tsiaro ny mandranto lehilahy any an-tranony izany e! Tena fady mihitsy izany. Ka efa hoe nanao an'izay zavatra izay fotsiny, tsisy niniana anay tany e! Sady tokony mba asianao fanajana ihany ilay olona ipetrahanao. Ireny nge ny solonay aty e! Fa tsy hoe hanaraka izay izay tianao atao ihany no ataonao. Nen'i zareo efa fialonana anay sy Jarisy. Tsia, inona izao no ialonanao amin'izany? Ka Jarisy anie sipan'i Kala Zarasoa taloha e! Fa ratsy toetra be iny dia tsy tiany. O ry Tsiaro a! Dia izany olona izany ve no atokisanao? Nefa i Zarasoa namoy zavatra maro no hanavotany anao. Papa, ka tiako anie izy e! Maninona? Tsy laiko miaraka amin'izany intsony ianao. Tsy laiko mifanerasera amin'izany. Andray! Dia vitanao ve ny manakana anah tsy hifanerasera amin'ny olona tiako? Aa, tsy mila mifanerasera amin'izany ianao, fa rehefa tsy izany a, rehefa tsy mety aminao izany, ndao! Aorono ny entana dia ndao hiakatra. Aoka fa mazava. Ataonareo sy Rabiry kilalao fotsiny aho. Tonga indray izao ny fotoana ilaivana anah dia asiana miakatra aho. Zao ary e. Aleo ary fa mijanona ihany ianao an. Mijanona ihany. Fa zao, mba atsaharo le fankanesanao any an-tranon'iny tovolahy iny. Mbola tsinontsinona vita dia manahirana ange raha misy zavatra mitranga e. Zay ny sahirana. Aza matahotra papa. Aleo fa hitandrina tsara aho miaraka aminy. Zany e. Zany. Isanao. Dia mba hendry amin'izay. Zany. Zay fa dia ndao ara dadan'i Tsiara, ndao fa dia soavadia e. Ya dia misaotra betsaka. Misaotra betsaka anareo fa tena ny havana aza tsy mahavita izao ataonareo izao. Tena marina mihitsy izany Ramose Mahefa. Ny havana amin'izao efa havan-dara misy patsa daholo. Aa, tsisy isaoranao re zany e! Mba henonay koa nge tantarain'i Zarasoa aty ny fikarakaranareo azy mivady, ny fandraisanareo azy any e! Fitia mifamaly re ny antsika e! Eny e, fa na dia izany aza, zava-dehibe izao ataonareo izao ka. Ya, ehe. Fa hono hoa alohan'ny handehananao aloha, efa noteneninao tsara ve aloha ikala kely iny fa tsy za tsy sahirana amin'ireny a! Satria efa tena noteneniko mafy mihitsy izy ka, dia efa nanaiky izy. Aa, Mino kosa aho hoe ianao rainy niteraka azy niteny anazy an, mety mba ho raisiny tsara e. Hafa ihany manko izany hoe ray aman-dreny niteraka ko, nefa izany akory tsy midika hoe tsy hijery azy tsy hikarakara sy tsy hananatra a. Eny e. Allô? Ah, salama Dadatoa a! Allô? Ahoana letsy nefa? Dadatoa, hitako le sipa kely le nataon'i Dadatoa iny le tsy azo moa. An? Ahoana tsara? Ah, hitako aty ka. Tena marina ve aloha izany zavatra resahan'lah amiko izany e? Eny oa, tena le sazy naseho an'i Dadatoa anah iny tena izy, tena izy, tena iny sazy iny mihitsy no hitako aty. Zany an! Fa tsy zany any amin'ny province io? Aa ka! Aty ambanivohitra be aty fa tsy any am-province zany. Zany e! Eny e fa aa Teneno foana fa lazao azy foana, asa lazao azy foana hoe raha vao misy zavatra mitranga hafahafa dia asaivo lazainy foana aho ka. Ny olana mantsy dia izao, iny Ika Lazarasoa iny an, olona tsotra be mitovy aminà mihitsy io fa tsy mitovy an-dRavika. Ny handamina foana ny ao an-tsainy iny. Fa aza matahotra ianao fa raha vao misy na dia honohono kely ohatran'iny fotsiny an. Tonga dia alefako any ny entana. Dia mahatsikaiky koa ity dada Zarasoa ity marina. Ka le zay indrindra manko zao no ohatran'ny mampananina kely anah hoe le resaka fitenenana le le fifandraisan'izy roa ny aho ohatran'ny hitako ohatran'ny mihafahafa e. Aa tsy maintsy tsy maintsy tsy maintsy teneno mihitsy hoe tsy maintsy tsy maintsy raha vao misy zavatra tsy maintsy miteny aho foana araka le voalazako teo. Aza misalasala mihitsy miteny, teneno izy hoe ampitao vaovao foana. Zay. Eny fa alao andeha e, alao andeha fa tehin'Andriamanitra. Ewa dia veloma e. Ie. Tehin'Andriamanitra. Maripiana e. Ay soavadidy e. Eny ary. Tsara mandroso tsara miverina e. Fa ianao ve tena tsy misotro marina sao dia teriterina kely any e? Ah ohatrany aleo manala tsy mamely ka. Tsy mamely le zavatra ia. Veloma nareo. Veloma ary e. Eny ary e. Mandra-pihaona e. Tena azo se antoka tsara a. Aa tena izy hoa ka tena izy mihitsy io. Tena tsiaro mihitsy ny hitan'i se any. Aa aa ia efa mandamina an'le plan be dia be mihitsy ny ahafahana manao an'le izy ka. Hay, raha izany an, tonga dia ho entin'i se maka aty izy. Aza matahotra ianao ka! Tonga any aminao ny entana, tsy maintsy tonga any aminao ny entana fa aza matahotra ianao. Eny e, mety izany fa tsy maninona e. Zay, ok letsy leba. Mahita tena ry Lila androany an. Hum. Raviky, avia vadiko. Zarao le zavatra. Zavatra inona? Le zavatra napetraka le rangahy teo. Fa nametraka n'inon'inona afa-tsy ny mandra-pihaona izy ve? Io ndray ianao vao mahasosotra anahako sisy. Ataonao an'izany foana. Za nefa hatramin'ny mbola kely ny karapilo haiko daholo ireny e. Milaza karapilo karapilo nefa gisitra foana tany am-pianarana. Tonga hatraty amin'ny fiainana avy rambony. Jereo anie e! Jereo ny fianakavianao dia jereo ny any amin'ny fianakaviako. Tsy tsika mahantra velona indrindra. Rambony. Zarao fotsiny le zavatra. Inona no zaraiko? Hitako ange le kolikoly avo lenta nataonareo teo e! Kolikoly avo lenta inona? Fa le vanao veloma avy saringitra tamin'ny tanana ela be ohatran'izao. Reny tsy mandeha ho azy fa misy zavatra ao. Zany ianao ka no milaza hoe efa maharaka tsara ny fandrosoana any ville e. Inona ze ravika aty ambany hokotra be aty e. Nefa reny re zao fanaovana veloma lamaody be any ville. La mode ozy. Atsimo sy avaratra ao Antananarivo ary tsisy fantatry ty akory ka mode à la mode. Avoay fotsiny ny meo ah. Tsisy ininona ty fa inona no zaraiko? Ze fananana kely ao an-trano sa hisaraka? Fa dia tena tsy nametraka ininona mihitsy zany le izy teo. Lehilahy tsisy azo antenaina mihitsy. Reny dia smoko tery ianao hanaovana zavatra makotrokotroka andraisana azy. Eh! Io vava mitsaontsaona io foana no itenenako anao isan'andro isan'andro a! Soa ihany fa tsy nanaraka le zanak'olona fa raha nanaraka tao le kala tsiaro! Fahafaham-baraka nahatsiravina no nibabena sy nololohavina. Tsy rarahako izany. Raha miverina aty tonga dia any an-trano-kisoa no mivatana. Ary rehefa misakafo aty amintsika izy, roa kisoa no omeko azy fa ny vety ny kepohako. Hay! Hein! Dia manomboka izao koa rehefa mamo ohatry ny alika, any an-trano kisoa koa ity no matory. Za nga matahotra an'izany, ngamba misy kisoa tsony. Mbay andehanako fa tsy ravina. Tsinona e. Hono hoa, ahoana tsara moa izany no tena fandehany ry Lila? Zavatra efa milamina be. Haika tany Toliary kala. Mhm. Fa andalana miakatra aty izy izao. Somary nanahirana kely ilay afera fa vitako ihany. Zay nge le tsy afozako an-dry ry Lila e. Mahavita mission tsara. Tsy takany. Fa zao Rabira. Oui. Maninona raha mba omenao anah aloha ny reste an'ilay vola mba hampalakilaky tsara ny fiakarana ety e. Zavatra efa raisina fotsiny sisa. Raha ny amin'izany indray a, aza matahotra. Rabiry efa niova. Hum? Ka raha izay vola izany a, tso, ampitomboko intelo mihitsy tamin'ny fanarahantsika sy ndry no omeko an-dry, ary rehefa avy eo ihany dia omeko izay vola izay. Ilaiko izany ka. Izay, tsy aleo arrosena ny fandraisana an'ilay vola. Vola Tsy be? inona, vola be. Woo! Iza, inona indray ny afera mihoatra an'izany? Intelo a? Ndao. Mazotoa ndry. Very tena fa misy dondrona sy adala eto angamba. Vola hanaovana ny vata-paty tena sisa no omeko rehefa avy eo. Raha azoko eo aloha izay vola izay dia tsisy ho hitanao intsony eto e. Mampamaky. Tapero tsara fa mamy ange io ry Lila e. Ohatran'ny fanina tampoka. Sao dia fanina an'ilay hoe azo vola? Hay. Ah, sy aho e. Mbola aiza ny anaovan-dRabiry anao? Mbola ampiana ve le vola e? Volamena hoa na lotoina aza mamiratra eny foana e. Tsy azoko. Inona izao no tombontsoan-dry tamin'ireny? Sa te hahita an'i Papa fotsiny dia nanao izay nidinany taty? Ah, ndray kosa akia izany mba fandraisan-dry anazy. Na dia rehefa nampiako anareo hatrizay ireny ara ve dia izany no mba valiny ataon-dry anahy? Aza mihatsara velatsihy eo ry kala fa mahatsiravina a! Fa inona mihitsy hoa ny olan-dry amiko no ataon-dry an'izao foana e? Fa tsy efa ndry indray izao no nanao laza masaka tany amin'ny papa tany hoe miaraka izaho sy Jarisy? Tsy niteny an'izany kosa aloha izaho e! Hozy fotsiny aho hoe lasa any izy. Mitovy ihany izany ry Daika a! Izay anaovan-dry anà aty tsy maninona. Andriamanitra nahita raha nanao ratsy an-dry aho na tsia. Mody masina kely anefa ny ao an-tsaina amin'io maizina be. Efa niasa loha be ne za e, heveriko fa tsy hitako tsony enao. Enao koa. Fa za nga taiza e? Tsy maintsy nody kely fotsiny. Tsy haiko e. Za karaha managna sentiment tsy haiko haiko zany. Lasa tsy mahafoy anao za Tsiaro e. Tiako anao ankilako fogna. Efa eto za zao a, dia aza malahelo intsony. Anao zao tsy maintsy andeha hody foana, tsy afaka mijanogna ankilako. Zany kosa aloha Jarisy tsy possible. Na dia tena efa mahakamo anah ara mody any amin'iny kala Zarasoa iny. Fa ahoana? Fa misy inona aky? Efa saika niloharany tany an-tranonareo mihitsy anie za teo raha tsy nandeha nivoaka teo e. Zany an! Fa angaha taiza nareo no nifanina an? Efa an-dalana andeha ho any mihitsy izy. Fa nataoko maivana mihitsy aloha vao lasa papa e. Nanaovan'izy mianakavy laza masaka tany. Torantorana kely ery izy nidina taty. Zany ary raha tsy nalahelo mihitsy nahitana azy tao. Tsiaro, raha tany za dia niresaka tsara tamin'ny papanareo, dia niteneniko taminazy zavatra rehetra rehetra sy ny hetahetam-poko. Dia mbola resaka dinika indray? Elah ty hoa mampime anah mihitsy. Tsiaro, anao koa no tiako e. Koa magneky miaraka aminah anao aleoko vady. Anao ataoko maman'ny zanako. Sarotra be zany Jarisy a! Fa ahoana? Tsy tia za ma anao? Fa angaha kosa moa ianao tsy olona no hoe tsy ho tiako e? Papa sy maman fotsiny izao no manahirana kely anah. Vao may tsy azoko, azaveda azafady. Ka hitanao, tsy maintsy efa voasasan'i Zarasoa ny lohan-dreny dia tsy hanaiky an'izany moramora fotsiny. Eny hoa e. Atao ahoana moa? Eh! Ahoana? Ino moa tegna tanjognonao ty? Ino tegna objectif-nao? Volagno aminahy edy. Za maninona anao? Mody malemilemy eo ty. Mpamosavy malemy. Sss, mandevy ny tay antsalaka. Tena tsy mazava amiko mihitsy fa hazavao ny olanao ka. Za edy misy question aminao Zarasoa e. Anao zegny mamotiky ny fiainako fô tanjognonao an? Sady gafigafy anah fô an? Fa nigafy anao ahoana moa za? Olo ty. Ame poison lesy za raha zegny tianao e. Tonga de ame poison amizay za maty. Satria ny fahavoazoko mihitsy mahasambotra reo mianakavy. Amizay nareo mandihy faly tsara be amizegny. Azafady kosa aloha ry Jarisy a! Tsy mpamosavy akory izay na mpisompatsopatra fiainan'olona ka hanao an'izany aminao. Fetsy izy, mbola mifamatra fô. Raha jerena toetranao Zarasoa de tena toetran'ny mpamosavy mihitsy. Andrey za mba vavanao ry Jarisy. F'za nefa naninona anao e? Kely ny tanàna aty Zarasoa e! Anao miteny amin'i dadantsaro any, zao e, zao e, nanana e! Zao zao inona? Anao lesy mamorona lenga tsara lahatra e! Hoe Jarisy hono olo mafaiky plan e! Tsy azo atokisana efa tsy haiko tsony e! Fa zao volaniko aminao Zara a! Anao mahaiza tsy tiagna, zaho efa tsy tia anao. Ohatray? Sao dia heverinao fa misy ilaivako anao tsony ary na kely ohatran'iny ary? Za tsy mila anao tsony sady tsy tia anao tsony. Ary magnino fona mikapokapoka am papan'i Tsiaro a? Magnino? Fiarovako an'i Tsiaro nanaovako an'izany. Ko raha tsy fantako ny toetranao ko. Ka tsisy idiranao boka zegny. Anao koa nefa tsy tiako e. Sao tsy hainao fa atsika fa tsy miaraka. Anao tsy managna zo hanandry za mitsy. Hay, fa adinonao koa nga fa za nitondra anazy taty. Dikan'izany tompon'antoka raha misy mahazo anazy aty. Zao raha volaniko aminao Zarasoa a. Anao mipetraha tsara fa ny tsika roa efa tsy possible ary mazava aminao zay. Dia fiainagnanao ataova tsaratsara be. Ka za tsy maintsy miaro anazy na tianao na tsy tianao. Fa tsy mahay mionona mihitsy izany ry ity. Inona koa ny an-dry e? Mba mahalala aky tsy tiana. Jarisy anie ka efa tsy miraharaha momba an-dry na dia kely fotsiny ohatran'iny ary e. Sao dia efa ho lasa adala amin'i Jarisy koa ary ndry ity. Dia izany anaovan-dry taim-bavy eo. Ndry mihitsy no efa lasa adala. Efa tsy rarahina mbola mirediredy ihany. Tsy hitako izay ilain-dry ady any aminazy any. Eh! Fa ino izao ry Zarasoa? Hum. Tsisy niniana. Henoko daholo ny taim-bavan'io avy ery ahy e. Efa hoe tsisy niniana hoa, dada koa. Efa izany no nataon'ny olona ny tombo raha io ihany no arovana eo. Fa le rangahy ty koa ve tsy mahalala teny gasy e? Zaza vingavingaina kely a. Dada. Zanga kely veta ohatran'ity. Ok izy. Zaza ratsy taiza. Vao mahita lehilahy dia tsy mahatandamba. Ok izy hoa. Tomany! Tratra ihany ity ny farany. Rabiry ihany. Efa ela nitadiavako anao a. Za moa inona mihitsy izany no fieritreretanareo anah mitady anao erak'ity tanàna ity a? Ahoana e? Fa inona mihitsy aty aritrareo aminahy e? Tsotra be a! Mitsangàna teo dia ndao manaraka ahy. Tsy hanaraka anao izany aho. Tsisy idirako mihitsy ny kaontinareo sy papa. Ka tsy misy idiran'izany eto e. Ianao manaraka ahy no ilaiko. Mazava? Tsotra be, mitsangàna teo dia ndao hanaraka ahy. Tsy ho any aho. Ha! Tsy handeha izany ianao? Tsy hanaraka ahy? Aiza ma? Ay! Avelanao izy e! Tsara. Ela izay nampijalianao anay izay. Potehinao ny fiainako. Rava hatramin'ny fianarako. Ny fianakaviako iray manontolo. Za re navotra anareo mianakavy ko manimba anao ahoana? Tsy hamelako intsony ianao androany ka. Tsy ilaina manantona eo ianao a! Fona Tsiaro. Tsiaro. Aza manao sanga ratsy. Aza mitsiarotsiaro eo. Alefako ity a! Efa tsara ianao a! Ah. Diso lalana ianao, diso lalana ianao. Niatsampy tamin'ny hazo tsy fantatra, ny lasany rehetra ankamatatra. Diso lalana ianao, diso lalana ianao. Toky ankamorana dia natamana, indrisy ho ratsy fiafara. Nisy fitiavana tao anatiny tao satria bangan'ny fiainany ianao no.